Ho famonana ny fikambanana manda izay miaha ireo ankizy mirendreny ny an-dalambe eny dia anatanteraka fampisehoana izay iarahana amin'ny mpanakanto dobe fampisehoana maimaipona izy ity tanterana ny sabotsy sy 7 novambra ho avy izao etsy amin'ny CGM Analakely. Miara-dalana mitesika ety ihany koa ny fanamariana ny tsingeritaona izay ny akarany dobe an-tsehatra ao anatin'izay tontolo ny zavakanto sy ny nafantarana aranazay orantsika ny fitombovo ankizy mirendreny ny andalambe misa telon-drato isatona no beazina sy tezaina mba ho tonga olombanina izay endraketany ny fikambanana manda. Ho fanoanana ity fikambanana ity dia misy ny fampisehoana maimaimpona izay ataony mpanakanto dobi etsy amin'ny CGM etsy Analakely izay rahany amin'ny RTL. Ny tanjona manda zany dia pisotra andreo ankizy mirendreny andalambe ao anatin'ny fiarahamonina dia misa telon-jato eo zany ny ankizy karakarainy manda amin'izao fotoana izao. Dia miasa ny manda zany mba tanteraka izay tanjona izay, dia miditra amin'ny lafiny fampianarana andreo ankizy ireo, dia miditra amin'ny fampiofanana andreo tanora ary manohana azy ireo ara-tsakafo, ara-pitaovana sy ara-tsosialiny izany. Dia anisany ihany koa ny fanohanana ireo ray aman-dreny mba ho autonoma ry zareo. Miara-dalana amin'ity antsika ity ny fankalazana ny 5 taona ny akaran'ny dobi an-tsehatra. Manonatra ny asa sosialy ho an'ny zaza malagasy ny RTL ary ihany koa miara-miasa amin'ireo mpanakanto tanora koa tsy ny salasala izy ireo mitondra ny anjara birikiny. Ny antony anohanan'ny RTL Madagasikara izy ity satria voalohany indrindra tanora no manatanteraka ilay hetsika. RTL Madagasikara efa fantatritsika fa manohana hatrany ireo talenta malagasy, ireo mpanakanto malagasy zany indrindraindrindra ihany koa noho ny safidiny amin'ity hetsika ity hoe natao maimaimpona ilay izy ary natao anantima ireo ankizy sahirana. Arotsaka manontolo ho an'ny fikambanana manda hikarakarany ireo zaza mirendreny ny an-dalambe ny vola azy rehetra amin'ity fampisehoana ity.